Hitra ao anatin'ny tontolo ny zavakanto kosa isika valo taona tao anatin'ny fampianarana ny mozika ny sekoly Zika Maestro ikarakara hetsika iray izay ampahafantarana ireo mpianatra ao aminy sy ny zavakanto mampiavaka azy ireo araka izany ny sekoly amin'ny asabotsy fa efatra ambin'ny folo ny volana novembre desambra azafady indrindra ho avy izao. Ny sokatra ho an'ireo rehetra liana amin'ny fitendrena zava-maneno toy ny piano na ny synthèse ny sekoly Zika Maestro etsy ambanidia. Mpampianatra matihanina miisa efatra izay efatry ny ela no nolona tao anaty zavakanto ny mampianatra arak'izany ka ny tanjony dia fahaizana mitendry hirampivavahana ary mahainy solfège sy ny solfa dia ny mbola kely. Eny fa manomboka ao am-boka ny ankizy hoy ny mpampianatra mozika dia tokony zarina sahady ahay iainy mozika. Izany indrindra ihany koa no isan'ny fanazarana izay homen'ireo mpampianatra ho an'ireo mpianatra ao amin'ny Zika Maestro. Ny tanjona tsy maintsy tratrarin'ireo mpianatra arak'izany dia ny fahaizan'izy ireo mitendry apahaibe maso sy manao fampisehoana toy ny tanterana ny asabotsy fa efatra ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao. Ohatra amin'ny isan-taona zany a dia manao concert zahay indray mandeha isan-taona dia matetika zany amin'ny volana desambra ireo no nitanterana azay a dia amin'ny fotoana ity zany a efatra ambin'ny folo desambra telo ambin'ny folo sy arivo ao amin'ny efitrikay Mamandrosoa Ilafy a manao kamaro sasany no anaovanay an'ilay concert de Noël mpianatra zany hoe mpianatra rehetrarehetra atao aminay zany a no hira sy hitendry amin'ny fotoana io. Ny concert a dia ankizy telopolo eo no andray anjara ankizy folo a ny ankizy le vao manomboka vao mianatra mitendra ny ankizy enintaona eo hatramin'ny folo taona dia manarak'izany zany a ny atonotonony zany hoe ankizy efa nianatra tao aminay a roa taona hatramin'ny efa taona teo zany a misy ankizy folo ihany koa dia ny ankizy folo mahery kely eo zany a efa mitendra hatra ankizy efa nianatra tato a hatramin'ny valo ary sivy taona. Ny tanjona tsy ny alan'ny Zika Maestro foana zany hatramin'izao dia ny fampizaran'ny ankizy sahady a miseho vahoaka mianatra mitendry satria ireo ankizy zany tokony hoe hitendry amina chorale gospel na manao jazz a na mpitendra am-piangonana ihany koa moa zany zay ny tena lehibe indrindra. Tsy maintsy mila fanazarana isan'andro ireo mpianatra ka tsy maintsy manana vata marantsana na piano na synthèse any an-trano mba hahafahany mizatra isan'andro. Misy amin'ireo mpianatra no mahavita mitendry roa ora isan'andro ary misy koa no mahavita hatramin'ny efatra ora raha ny fanazavan'ny mpampianatra hatrany. Misokatra foana ny fisoratana anarana ho an'izay mikasa ny anatra ao amin'ny Zika Maestro ary mandray ny ankizy manomboka amin'ny enintaona na latsaka ny sekoly isaky ny alarobia arivo sy ny asabotsy tontolo andro ny fampianarana ary mirary ny tsara-pianarana.